Nitondra ny fahitany ny lahateny izay nentin'ny sekretera jeneralin'ny Firenena Mikambana tamin'ny andron'ny omaly ny senatera Golizara Samson Andrianjaka. Niaiky moa ny tenany fa mba hahatongavana amin'ny fampandrosoana tokony hampanjakana eto amin'ny firenena ny fitoniana. Toy izao ny fanazavana. Mila fitoniana politika ny firenena ahafahana miroso amin'ny asa fampandrosoana, hoy ny senatera Golizara Samson Andrianjaka. Zava-dehibe tokony raisin'ny rehetra ny hafatra nomen'ny sekretera jeneralin'ny Firenena Mikambana Andriamatoa Ban Ki Moon izay vao avy namita iraka teto amintsika. Ny sehatra iraisam-pirenena izay manantena ny hisian'ny fifandimbiasam-pahefana ara-demokratika. Ny azo troahana amin'iny fandalovan'ny sekretera jeneralin'ny Firenena Mikambana iny dia firenena efa tafiditra ao anatin'ny izao tontolo izao i Madagasikara. Izany hoe misy izany ny reconnaissance ho an'ny firenena. Izany hoe tsy namela antsika irery ny firenena mikambana fa dia amin'ny alalan'ny sekretera jeneraly mihitsy no mitsidika antsika rehefa misy ny olana mahazo antsika, indrindra indrindra fa amin'ny lafiny tsy fahampian-tsakafo. Ny azy moa no tena notsindriany mafy dia ny tsy fahampian-tsakafo ho an'ireo zaza izany. Izaho moa dia parlemantera avy any Atsimo dia mahatsapa tokoa fa misy an'io tsy fahampian-tsakafo io ary ny fiantraikan'io dia be dia be mihitsy any amin'ny faritra Atsimo iny. Eo ny tsy fahasalamana ho an'ny zaza izay mitarika tsy fianarana. Raha ny chiffre nomen'ny Firenena Mikambana dia ny 47% ny zaza latsaky ny dimy taona dia efa tratran'io tsy fahampian-tsakafo io. Vonona hiara-dalana amin'i Madagasikara izao tontolo izao manoloana ny olana samihafa izay mitranga eto amin'ny firenena, indrindra ny tsy fahampian-tsakafo. Manantena ny Firenena Mikambana fa hizotra amin'izany fitoniana izany isika araka ny voalazan'ny Sekretera Jeneraly ny fandalovany iny. Niresaka taminareo mpanao gazety ihany koa izy fa manantena izy fa hizotra amin'izay transparence, resaka demokratika izay ny fifidianana amin'ny taona 2018. Manoloana ny zava-misy amin'ny tsy fahanjarian-tsakafo, ilaina hoy ny Senatera Golozara Samson Andrianjaka ny fitadiavana miaraka vahaolana maharitra.